indray miaraka aminareo atao anatin'ny fandarana jizezy manolotra ny arahaba ho an'ny mpankafy rehetra koa satria moa ity ny fandarana voalohany amin'ity taona vaovao 2024 ity dia fifaliana ihany koa ho an'ny ekipany jizezo ao dany ao natelaine ao olo izay miara mamolavola ity fandarana ity ny manolotra ny arahaba ho anareo izay natoatra ny taona 2024 enkany ity taontika samy ananantsara fifaliana isika rehetra ananantsara fahombiazana amin'ity taona vaovao ity araka izany ary dia ho hitanareo ato indray ny zanam-pandarana efatra fanaraka ao ary dia hojerentsika hoe inona avy ary no azo fampisarana sy fanomezana atao anatin'ny jijejo. Ny ranomasina, ny vehivavy sy ny aloka sanganasany lalasoa ireo arahinao atao anatin'ny jejo milatro. Ny crochet braids indray no teknika farany atao ho fanalavana volo. Ika farany avoaka ny coiffure du monde atolotranao atao anatin'ny jejo vao. Ny fanamboarana vakana egyptianina kosa no asongadina atao anatin'ny jejo ny tontolo ary dira mpanakanto tanora dia tanora no tena tsara tarehy jejo afiletantsika anio. Araka ny nanarahantsika azy teo dia mila miomansika zany ao anatin'ny jejony tontolo raha anamboatra rojo vita avy any Egypte. Mila ruban tsika dia mila fanjaitra dia mila ihany koa rojo matevitevina le fanaon'ny lehilahy ireny anankiroa. Afaka manamboatra azy atsika rehefa any amin'ny zanam-pandarana fahatelo fa anamboatsika fandarana rahaloha dia maro ireo seo izay nisy teto Antananarivo ary anisan'izany katakata izay natao tetsy amin'ny IFM nandray anjara atao anatin'izany katakata izany i lalasoa ary hoentona amintsika eto ny sanganasany. Akanjo miisa 12 no nalahatra lalasoa teto amin'ny IFM tamin'ny 12 volana febroary lasa teo tao anatin'ny hetsika katakata. Dia tena nitiata tokoa ny tovovavy lavaranjanana tao anatin'ny famoronan'ny lalasoa izay nanana loha hevitra roa ny avaka tsara. Les thèmes zany misy thème anankiroa dia izany hoe le thème la mer voalohan'ilay collection io tamin'ny mois de novembre nanao fampisehoana tany Mayotte dia le thème le collection zany la mer dia izay nanaovako ny nabiriko tamin'ny nabiriko androany zany dia le fandroany tena ny ohatrany hoe le sia hoe vehivavy sy ny aloka le l'ombre zany. Zava-mananaina ao anatiny hita soratra teny amin'ny akanjo avokoa. Ny taona 2017 ilalasoa no naneho sanganasany voalohany tany Inde satria tany izy no mipetraka. Ny taona 2000 kosa izy no niverina teto Madagasikara ary nandray anjara tamin'ireo festival de la mode nisy tamin'izany anisan'ny manja. Anisan'ny mpamorona manantona ny mpanjifa ny lalasoa ary mikarakara latro manokana ho anao izy raha ilainy zany. Tia miara-miasa amin'ny mpamorona namana ihany koa izy. Faninanana za tsy dia tia manao faninanana roy fa samy manana ny nom tsy dia tia manao faninanana ka mamorona fotsiny tiako. See, our word is slowly dying. I'm not wasting no more time.
worry about nothing. 'Cause we got the fire and we burning. Tazana tamin'ity andiany faharoa ity kosa indray ny loko mainty, vehivavy sy ny aloka. Ny tontolo iainana, ny eritreritra mandala, ny endrika miserana azo angalana aingam-panahy avokoa izany ho an'ny lalasoa. When the lights turning down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we're gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. Gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. We don't wanna leave, no. We just wanna be right now. Amantarana avy hatrany asa famoronana lalasoa ny fampiarahana ny akanjo sy ny satroka ary mitondra ity vehivavy sy ny aloka ity ho altsy amin'ny nosy la réunion lalasoa amin'ny volana meo avy zao. There's no sleeping now, no sleeping now. When the lights turning down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we're gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. Gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, burn, burn. Tsy miamina fotsiny amin'ny famoronana lamaody lalasoa fa mitatra eo amin'ny kelikely andavanandro koa toy ny rideau, ny coussin, ny kojakoja rehetra ilaina ao an-dakozia. Izay ny famoronana mitatra mivelatra. Toy izay ihany koa ny ao resaka taovolo, teknika farany eo amin'ny fanalavana ny volo sy ny fanabebena azy io, ny crochet braids izay iarahantsika amin'ny Noela sy coiffure du monde. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Efa faran'izay jejo ny modelintsika anio satria efa novahiny teto amin'ny jejo vao izy. Anio indray izy maniry mba anana volo lava no sady bouclé dia azo atao foana izany eto amin'ny coiffure du monde, izay tianao sy tadiavinao dia azo atao avokoa. Baby, my heart could still fall less. Ny brachine raida no nahazatra ny Noela amin'ny andavanandro fa nio izy dia iova filamatra kely ary dia ny crochet braids no torohevitra ny laroche ny coiffure du monde azy. Serious way, maybe just the touch of a hand. Ny joroasina azy no iangalana ny fikarakarana, randranina ny volo ary dia ny atasy no ametahana ny postiche amin'ny randrana. So honey now, Rehefa vita izay dia aolana miaraka amin'ny bigody ary lomana ao anaty rano mafana amin'ny postiche dia lasa bouclé. kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, Azo entina ao anatin'ny telo herinandro ity fikarakarana taovolo atolotra coiffure du monde eto ambodivona ity. Tsy voatery ny volo rehetra akory no atao crochet braids fa ny ampahany izay tianao ihany na izy rehetra ihany koa. Ary mety foana ihany koa na tsotra na bouclena ny volo amin'ity teknika fanampiana volo ity. never grow old, it's evergreen. Baby, Ny maquillage moa dia mazava ho azy fa natao mirana mifanaraka amin'ny akanjo izay anisany mamoaka ny endrika rehefa mianjaika. I'm thinking about how
maromaro efa narahantsika teto amin'ny jejo vao raha resaka fanampiana fanalavana amin'ny volo toy ny extension, ny tissage fa ny tena mahafinaritra amin'ity crochet braids ity dia afaka miaina tsara ny volo natoraly ary azo atao amin'ny alavana izay ilana azy. Anisan'ny teknika fanalavana volo mora indrindra koa izy ity raha ny vidiny no ampitahaina. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found Zareo ny fiovany where we. afaka miova foana ianao eto amin'ny coiffure du monde. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Or maybe we found love right where we are. And we found love right where we are. Azo atao foana tokoa ny miova ny teknika fanatsarana ny volo, fanatsarana ny endrika koa misy foana ary mivoatra isan'andro isan'andro. Azo atao ny lava volo, bovolo, tsotra, olioly. Za zao amin'ny heriny mety hoe anao lava volo fa mbola ho jereko hoe manendrika sa tsy manendrika. Hiditra eo amin'ny zanam-pandarana fahatelo sika dia ny fanamboarana rojo égyptienne. Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons créer ensemble un collier assez imposant qui tire son inspiration des colliers égyptiens, donc c'est le plastron. Si cela vous intéresse, restez avec moi. Il vous faudra une chaîne en strass et une chaîne gourmette, des fils de broderie avec une aiguille, une pince coupante, 2 pinces de votre choix, des perles, des anneaux, un fermoir et une chaîne d'extension, de la colle et une paire de ciseaux. Avec une pince coupante, vous allez couper une chaîne de 40 cm, 2 chaînes de 20 cm et une chaîne en strass de 20 cm. Skies are crying, I am watching, catching teardrops in my hands. Only silence as it's ending, like we never had a chance. Do you have to make me feel like there's nothing left of me? You can take everything I have. You can break everything I am. Like I'm made of glass, like I'm made of paper. Go on and try and tear me down. I will be rising from the ground like a skyscraper, like a skyscraper. As the smoke clears, I awaken and untangle you from me. Would it make you feel better to watch me while I bleed? All my windows still are broken, but I'm standing on my feet. You can take everything I have. You can break everything I am. Like I'm made of glass, like I'm made of paper. Go on and try to tear me down. I will be rising from the ground. Marobe ireo karazana rojo azo ataontsika, misy moramora atao, misy ihany kosa ny sarotsarotra na eo amin'ny fitaovana na eo amin'ny akora tadiavina, fa iny aloha zany no natolotra ho antsika androany.
Zany ampandarana fiarany jejo avy lenta raha ny vehivavy vahiny teto amin'ny ijijejo dia efa nisy tany amin'ny 300 mahery tany tao anatin'izay 7 taona izay anio sika dia mbola hiaraka amina vehivavy mpanakanto iray izay zandriny dia zandra satria vao 2 taona izay no miakatsehatra. Tsara tarehy ny tovovavy tsy iza fa Jira. Natasha Fanomezantsoa no tena anarany fa Jira no anarana entiny amin'ny mpanakanto azy. Roa taona mahery kely izy izay no tena miseho sehatra fa efa tiana andranjaratra amin'ny fonkeliny teo amin'ny fifaninankira. Ny gadona tropikaly no tena manavanana ny Jira fa mitazona foana kosa ny kultura avy any amin'ny faritra Sofia avy any aminy. Vao avy namoaka ny album voalohany Jira Misoma, ahitana hira folo ary amin'izao fotoana izao izy efa afaka mandeha irery raha hanao fampisehoana. Mbola mpianatra i Jira ary jejo kely mihitsy. Ilay izy aloha ohatran'ny hatramim-bola kely satria zany classe de 7e za efa nanao miss. Efa nanao nandray anjara tamin'ny miss. Nandray anjara foana isan-taona zany. Rehefa manao za dia mahazo foana. Matetika za solontenan'ny faritra Sofia foana rehefa misy fandraisana anjara. Na concours de chant na fanaovana miss dia za foana solontenan'ny faritra Sofia. Ny volo sy ny fiakanjo ary ny kiraro no tena mampajejo an'i Jira ary arakaraka ny toerana ale no isafidianana ny fitafiana entiny. Ohatra hoe ianao zao andeha hianatra dia hafa pozinao mandeha mianatra. Ohatra hoe andeha monjy fotoana amin'ny namana saby artiste hafa zao pozy. Andeha monjy zavatra amin'ny olona maro be dia be dia hafa pozy. Arakaraka le tany andehanana zany nanaovana le pozy. Klasika no style-ny Jira rehefa amin'ny andavanandro ary tsy dia misy mahafantatra azy ho mpanakanto izy raha teo manafina izany indraindray. Tsy te ampiseho mihitsy ny hoe za artiste rehefa mandeha mianatra, za raha mena nendray raha misy mahafantatra za hoe ianao ohatran'ny hira dia tsy zaho zany. Dia rehefa ampianarana za dia zany foana dia le misy le namako eto akaiky zany miteny izy hoe indringe lazain'ny olona mpiara-mianatra amintsika hoe tiako zany Jira zany tsy fantatro hoa zany. Tsy tiako fantatra mihitsy hoe artiste za rehefa mandeha mianatra. Na ndraindray raha za mivolo dia manao foara foana, mamono loha foana, nendray mirandrana foana za. Amin'izay zany za tsy dia fantatro olona mpiara-mianatra, tsy tiako fantatra mihitsy hoe zany artiste. Ny loko mena sy ny mavokely no tena tian'i Jira raha haingo ary tena mahalana izy no mividy lamaody fa dia fanomezana avy any amin'ny mpankafy avokoa ny ankamaroany. Tsotra fiaingo i Jira rehefa antsehatra satria izy ihany mampiakanjo ny tenany fa rehefa hanao clip kosa dia maka styliste mihitsy na miara-miasa amin'ny botika ary tsy hialana lokom-bolamena eny aminy. Za zany tena tia doré tena tiako. Zay mihitsy no mampiavaka anay sy damama. Izy zany tena trop argenté be, tena tia nena indray doré. Au contraire zay. Ny volon'ny Jira ny azo no tena mampajejo azy sady tsy manahirana azy satria sasana fotsiny dia atao pince masque dia frisé ho azy amin'izao. Izy raha teo tsy tia manao lisy fa tsy manendrika azy hono ary ny tarehy zany avelako naturel eo foana fa loko mena fotsiny ny atao dia nendray manao vanja maso kely. Dia izy ihany koa no manao maquillage ary Jira efa nisy ny teny hoe tsara tarehy. Be dia be olona miteny amin'izany fa tsy haiko za tsy dia mahita an'izany fa ny olona fotsiny hoe miteny hoe tsara tarehy kely Jira fa
ny olona rehetrarehetra miteny an'izany daholo fa za tsy mahita an'izany. Agny edy anao zay ngô mazala vadiko azala marare. Ny volo sy ny kiraro no tena anaovan'ny Jira adalàna raha eo amin'ny lamaody. Tia manao talon avo dia avo Jira, 38-39 ny pointurany ary fanomezana avokoa ny ankamaroany. Reto zao i modèle zany anankiray fa loko zany izy loko be dia be par couleur. Misy doré, fotsy, jaune, rouge, orange, argenté, noir, bleu. Reto zao ty zao miakatsehatra zao manao an'ity ty dia ohatra zany koa ty vao miakatsehatra na hoe misy mandeha mamonjy soirée dia manao an'ireny. Izy ambany vidiko dia reto ambany reto. Fa tiany ihany koa fekibo Anisan'ny accessoire tiako koa le ceinture dia ananako par couleur koa zany le ceinture. Dia misy moa zany le vidiko dia misy le manome le olona le fanina zany par couleur. Misy zao ty léopard, misy Burberry, dia misy Guess, dia misy koa caporal, dia misy serpent, dia par couleur zany misy rouge. Mpanakanto anisan'ny mijery fiaingona mpanakanto namany Jira ary raha mifanohitra izy damama eo amin'ny loko izy tia doré, damama makafy argenté dia ny solomaso kosa indray no itovizany amin'ny damama. Tena tiako zao amin'ireo ity zao tena tiako sady miady be amin'le couleurko zany dia misy. Ny Chanel numéro 5, ny Dior, izany ranomanitra tena tiany Jira ary dia misy ihany koa ny fitondra matory. Ty zao fetiko matory. Ty zao fetiko matory. Ny ravaka kosa indray ny an'i Jira dia vidiana anaovana clip fotsiny ihany ary dia anana maro dia maro toy ireny any amin'ny botika ireny. Manambata ny Jira ary rehefa kaikikaiky anao fampisehoana izay izy dia manao régime sy mikotrana mafy dia mafy amin'ny fanatanjahantena. Fitaizam-batana avokoa izany. Ny hafatra azy ho antsika vehivavy rehetrarehetra zany dia ilaina zany le fikarakarana vatana. Tena ilaina le vatana dia karakaraina daholo zany amin'izay ianao madio lalandava, enonao sambatra lalandava ianao rehefa makarakara vatana. Indraindray ianao misy problème dia rehefa manamboamboatra vatana ianao dia adinonao le problème.
tanadiny fotoana isorana ianao izay nanjoy ny fandarana jijezo isorana ihany koa ireo mpandray anjara tato anatin'ny fandarana atao ijira atao ihany koa Noela Ilalasoa izay mitondra ireo akanjo marobe manome ny hevitra ny ranomasina sy ny vehivavy sy mialoka. Izay no mamarana ny fandarantsika ary dia ho an'ireo izay tsy nahita androany dia isin'ny famerenana ny alarobia atoandro. Ho anareo kosa izay te handray anjara ato anatin'ny fandarana jijezo dia afaka mifandray aminay nareo amin'ny laharan-tarobia izay hitanareo eo ambany eo. Isaorana ihany koa ny napetrahany fandarana boîte à bigoudi ny mikolon'ny endrika sy ny taovolo coiffure du monde. Mametraka ny veloma mahafinaritra ary mamay fotoana anareo indray amin'ny herin'ny toy izao indray. Veloma tompoko.